Mbola faly manatitra ny arahaba finaritra ho antsika rehetra isan'ny tokantrano indray magnaraka mivantana n'ity lesontsika androany maraina ity. Ampifaliana tanteraka no iarahako aminao zaho pasteur David Rakotonandrasana. Irahan'ny tompo indray androany no fitaovana mahery vaika ampita hafatra, ampita fahalalana, indrindra izara révélation ho antsika rehetrarehetra zay mpanaraka. Miarabantsika zanaka ra-panahy rehetra na ny ampitan-dranomasina, na ny eto Madagasikara, na izay naiza faritany misy anao, ho tahin'Andriamanitra ny anao ary manonona ny fiadanan'ny tompo ho fiainanao. Manana sujet anankiray ngeza be indray tsika amin'ity maraina ity mahakasika ny hoe etaeta ara-panahy. Ilaina riavana ny etaeta, mila mangetaeta isika en tant que zanak'Andriamanitra amin'ny fanarandian'ny tompo, indrindra ny amin'ny zavatra rehetrarehetra zay ataoko sy ataonao dia mitaky etaeta avokoa. Zany zavatra zany no resantsika amin'ity maraina ity ka manasanao sady hiomana am-panahy, indrindrandrindra mba hanaitra an'ireo namana zay mba fantanao ato amin'ny FB, amin'ny YouTube, mba partagentsika zany ity lesona ity, mba informenao reo namantsika, reo rahalahy, rahavavy, anada, zay mba olona mba fantanao zany tonga dia mba tagenao izy amizao mba hafahany au courant hoe manomboka ny fotoana. Ny zavatra mba précis koa raha moa zany raha azonao atao tena mila mba miabonné mihitsy ianao amin'ity page-tsika ity mba atonganao à chaque fois mandeha le fotoana dia tonga dia mba au courant anao misy signal ho azy tonga ny aminao any. Azo atao tsara zany ny miabonné ny page-tsika mba ahafahanao mahazo information mandrakariva ny amin'izay activité ataotsika eto. Mavakatsika mialohan'ny andrenesantsika ny lesona ary tiako tena hoe mba ivavaka amin'ny fona manontolo ianao iresaka amin'Andriamanitra androany tompo ampitao amiko indray ny afatra zay tianao ampitaina hoe ampianaro ao anatin'izany. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahako, amin'ny anaran'i Jesosy no ametrahako an'ity fotoana ity indray eto ampelantananao eo ambany fitarianao fanahy masina. Tario tompo mitenena mampianara, vangio ny isan-tokantrano, vangio ny isam-batan'olona. Manonona tompo androany le hery mahagaga avy any an-danitra ikasika ny isam-batan'olona. Nizaniza mandrehany ty afatra ty tompo. Raha marary izy dia andray fanasitranana ao anatin'ny olona izy andray vahaolana, ao anatin'ny zavatra sarotra izy anehonao fagagana. Amin'ny anaran'i Jesosy mandrava reo fanahy ratsy, reo asan'ny demonia, ny fanahy ratsy rehetra manelingelina, mitondra aretina, mitondra tsy fahasalamana amin'ny fiainanao. Zoniko amin'ny anaran'i Jesosy zay mety ho endrika gripa, zay mety ho endrika aretina any amin'ny lohany, zay mety ho karazana aretina mitondra mampiakatra température, ny aretin'ny tension, cancer, fibrome, ho zoniko amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'izao vavaka ataoko zao. Ho tahiny tompo anenao ary atsiaro maivana ao ambadika zao vavaka ataotsika zao, tahin'Andriamanitra isika. Amen. Endrevagna ny zavatra ho resahana ho iateo dia mahakasika ny hoe etaeta zava-panahy. Misy mpanompon'Andriamanitra maromaro zay omeko anao androany santionany, tantarana lelan'Andriamanitra, vehivavin'Andriamanitra, reo olana nehony tompo famantarana sy fagagana atao anaty baiboly. Ohatra fotsiny zao raha miresakitsika any Elisa ao amin'ny mpanjaka faharoa, toko faharoa, 1:7 eo misy tantarany Elisa. Elisa dia tsy iza fa zanak'Eli ara-panahy. Zany hoe Elia lay mpaminan'ny afo, zay afaka nandatsaka afo avy tany an-danitra tamin'ny alalan'ny vavaka. Nanangana olona efa maty, betabe zany tantara tsara zay hita tamin'ny fiainan'ity Eli ity. Izy rery no afaka ny terroriser miaramila ny Ahaba sy Jezebel. Elisa dia nanana ny conforité, zany hoe nanana fiainana ny lamina ty Elisa ty tamin'ny fotoanandro, mba niaigna fiainana tsara, niaigna zavatra tena hoe nafinaritra, tsy olona nijaly mihitsy fa mba nanana ny maizy azy, sady zanak'olona manana ny maizy azy. Farany fanena tamin'ny Elisa tonga dia lina tamin'ny antsony, tonga dia nangetaeta. Matetika nefa ny zanaka ra-panahy, ny fitahina eo amin'le rainy no tsy ritiny, fa tsy le osotra zay ampiasain'Andriamanitra ny rainy. Betabe ny zanaka ra-panahy ohatran'izany, ohatra anao hitany hoe manana 4x4, manana trano vato, ohatra anao hitany hoe manambola, dia ireny no tsy ritiny fa tsy le onction anatinao. Jerevy ny zavatra nangatahany Elisa teto satria izy le nagnaraka foana ny Eli, zavatra sarotra izy Eli nangatanao.
inany angatanao dia ny anjarandroa amin'ny fananao resaka zava-panany ny resahana ny anjarandroa amin'ny fananao ny ositra nefa revagna tsy maintsy misy prix à payer izy io zay mahatonga ny olona tsy olo jiaby petrahany izy io misy prix à payer zany hoe misy tombam-bidy misy vidiny zay tsy maintsy alohanao io zany tsy voatery amin'ny alalana vola io tsy voatery hoe resaka materiel fa mety ny toe-ponao ny fotoananao ny fandavan-tenanao ao anatin'izay ny fanetrentena amin'ny sehatra maro isan-karazany zay le prix à payer afaky nikasiky anao zany ohatra hoe za zao zany afaky ny ametra tanana aminao mba handraisanao ositra zay ato anatiko ny ositra manko a dia misy toe-po magnaraka anazy ninina ositra zay hitanao anatina mpanompon'Andriamanitra izy igny tsy raha mipetraka fotsiny fa misy toe-po magnaraka an'igny ositra igny dia revo zao ny Elia nisy toe-po nagnaraka an'le ositra Elia dia revo nitestena ny Elisa milohany andraisana an'le zavatra fa nitoravagna mihitsy mivereny ianao mitaky toe-po zany revana izy koa olo mora tofotofoko izy koa olo mora vignitra dia fa tsy tafa raha vakinao ny tantaran'ny Elia nanagna mpanompo maromaro izy nanagna zatovo fa rehefa raikitra ny fifanenjena entre Eli sy Jezebel ary Ahaba dia ozy Eli mantsy an'ireo zatovo reo hoe mipetraha eto nareo mijanona eto nareo jerevo reo zatovo reo vao nitenena hoe mijanona eo tonga dia nijanona anao zany tsy afaka fanadinana izy tamin'le toe-po par rapport amin'le onction tao anatin'ny Eli tonga dia nijanona reo zatovo reo revana tsy nandeha ntsony zareo fa Elisa jerevo tsara impiry izy mo nanomboka atao Gilgal nanomboka atao Betel toerana maro isan-karazany jusque tany Jericho mijanona ianao miverena ianao fa izy tsy niverina mihitsy tanao tsara ao anatin'izay fa na inona inona ho za teo ositra dia tsy maintsy misy toe-po manaraka azy mila ianaranao zany igny toe-po igny izay natonga anazy ny rany Eli hoe miverina foana no toravaka mihitsy mba hitestegna ny toe-pony ny olona mangetaetan'Andriamanitra revagna tsy miemotra ninina mitranga raha tegna etaetany ao anatinao io ihany nefa no afahantsika mifikitra amin'ny Jesosy hoe ahoana le etaeta ao anaty io ihany no afahanao mijoro mandrakariva mijoro mandrakizay namora na misarotra raha vao io manomboka miala sisy raha vitanao amin'ity resaka fivavahana ty satria ny fivavahana tsy zavatra ahitanao tombotsoa eo eo fa zavatra rapanano ahitanao anatiny indrindra karaha ataonay zao isa-mandraigny tsy maintsy mikoragna aketo tombotsoa magnino moa nitanay eto fa le etaeta fitiavanay an'Andriamanitra fitiavanay anao fitiavanay manompo ny tompo dia vitanay le izy ary be tabe ny magnontany anao pastera mazoto anao pastera matanjaka etaeta tompoko no mamaritra ny zavatra anankiray ao anatizay zany zay natonga ny Elisa ho za teo a nitoravana ny olona mangetaeta nefa tsy memotra mihitsy feno etaeta dia tia manelingelina anao dérangeant zany ny olona soif ianao masoifé c'est toujours dérangeant raha voanao mangetaeta dia tia manelingelina anao raha mahita fanelingelena ny Elisa any Eli fa tena gaga mihitsy ianao dia mba jerevo zany ny fanarahany Elisa azy fa possible jusque tagny amin'ny dosy satria so lasa miakatra eo izy zay le condition hoe raha hitanao ny sarahanao amiko dia ho azonao zany donc zany tsy maintsy niambina niambesa ianao nefa ndraindray mangetaeta onction amina mpanompon'Andriamanitra nandeha hamangy an'le mpanompon'Andriamanitra aby raha tsy ataonao na dia mba hijery akaiky hoe ohatrotry ny ahoana momba fiainan'ity mpanompon'Andriamanitra ity tsy ataonao netaeta miteraka fanelingelenana io zany raha voanao zany zay tia manelingelina mpanompon'Andriamanitra dia signe de soif zay miantso foana anazy ianao magnontany anazy ianao ary be da be raha moa no tena hoe zay mihitsy ny principe nampiasaina ato anaty baiboly tonga nefa le andro anankiray zay tsy maintsy nandraisany Elisa ny ositra ny andro tamin'io dia andro nitovy tamin'ny andro rehetra ihany tsy nisy famantarana manokana nefa teo le andro azahoan'ny Elisa n'le onction fa tena hoe tsy ampoizina riavagna ny fotoana andraisagna an'izy io tsy ampoizina possible ange anao magnaraka ny tisaka mandraigny misy raha raisinao izy moa malala possible ange anao mahatonga anao tsy mafoy miaino foana ny fampianarana zareo koeto misy karazana onction tian'Andriamanitra avy aty amiko aty epitany aminao
io anefa tsy mampilaza io tsisy hoe famantarana manokana hoe androany kosa ngamba mety mahazo ako za zany karaha mangorohoro za zany sy ny sisa ny andro ny latsan'ny fanamasina tamin'ny mpianatra angery avana ka andro sahala amin'ny andro rehetra ihany fa rehefa Andriamanitra hiasa dia amin'ny fomba tsy takatry ny saina ka tsy afaky ny anompo an'Andriamanitra tsy misy ositra ianao ny ositra nefa mitaky etaeta zay ny taky ny ositra raha tsy miaraka amin'ny ositra ianao dia tsy maintsy hanao karazana effort mafy amin'ny zavatra ataonao fa raha eo ny ositra na zay tsy vitan'ny olona raha possible vitanao ka tsy tokony ho kamo zany ianao ry havana mamonjy an'iregny fotoana any am-piangonana regny tsy tokony ho kamo ianao magnaraka vidéo sahala am'izao satria izy efa atao gratuit mba vidiana méga mihitsy mba ahafahanao miaino hatramin'ny farany manaraka hatramin'ny farany satria tsy fantanao ny fotoana zay andraisanao zavatra eto izy no tsy nagnakivy an'i Elisa fa Elisa tsy niemotra mihitsy zany hoe raha dika un homme assoiffé va jusqu'au bout tsy mijanona fa mandroso foana zany ravagna ny olona mangetaheta ka zanaka mpanan-karena fa tsy niala tao aorian'ny Eli mihitsy ary ny asany dia tegna hoe asa agnisan'ny farany ambany karazana manondraka rano ny tagnan'ny Eli ny tegna zanaka ihany ravagna no mandray zavatra avy amin'ny ray fa tsy zatovo araka le nazavaiko teo nisy zatovo tagny aloha tagny fa tsy nahazo ninino ny tegna zanaka tsy maintsy mandray zavatra avy amin'ny ray ka anao raha tegna zanaka mitodianao any amin'ny ray aman-dreninao indrindra raha vao zava-panahy ny fiainana ane ravagna dignotsika fa mifototra amin'ny zava-panahy indraitsika varina amina monde matériel varina tsika amina fitadiavam-bola tady ho adignodignotsika hoe ary le ray aman-dreniko ara-panahy aiza le ray aman-dreniko ara-panahy tsarovy fa raha tena mijoro anao na mipetraka amin'ny antsoina hoe plasina zanaka tsy maintsy raisinao le lova ara-panahy avy any amin'ny rainao ohatrotr'izay ry avagna ny tantaran'ity Elisa ty fa misy ndray anankiray ao amin'ny bokin'ny Marka toko fafito ao Marka 7:24-30 raha vakinao ndray io tantarany Marka 7 io 24-30 ny zanaky ty vehivavy ty teto dia tegna narary sady nampahoriny demonia dia rehefa mba tonga tegna amin'ny Jesosy izy satria zareo Samaritanina misy an'izay tantara zay ao anaty baiboly ny Samaritanina tsy afaka mifanerasera amin'ny Jiosy dia inona ozy ianao nolazain'i Jesosy tsy mety ozy izy Jesosy magnome mofo ho an'ny amboa kely enjana zany tevana zany hoe nohariny Jesosy sahala amin'ny amboa kely le vehivavy raha mba nitarainy vonjeo fa marary ny zanako ampahoriny demonia dia ozy Jesosy tsy mety nagnomezana ny mofo ho an'ny amboa kely nomena agnarana hafahafa izy amboa jerevo tsara nefa fa une personne qui a soif n'a pas de personnalité raha tegna mangetaheta anao tsy raha rahinao ny personnalité anao jerevo teto fa nomena agnarana amboa fa tsy niemotra nomena agnarana hafahafa fa raha angamba ny raha pasteur am'izao andro egnatsika zao no magnome agnarana ohatran'izany angamba efa voakabaro ary mety lazainy sasany fa misy devolo mihitsy fa teto Jesosy tegna nagnome an'izay jerevonao tsara fa tsy nanakinany Jesosy izy teto fa vao maika izy nisisiky no izy fa na ny amboa kely raha ozy izy mba mitsimpona ihany zay mba latsaka avy eny amin'ny latabatry ny tompony nanaiky izy tsy nahoany iny le matetika resahako jerevo tsara hoa fa ny olona izy koa marary tsy saigna maso ka anao matonao zay mbola megnamenatra tsy tegna marary anao zay le ka misy anao da na jerevo ny vehivavy rehefa hiteraka fa io tsy raha inona lehilahy mampiteraka eo na vehivavy fa izy mila izazy igny miboaka fo jerevo ny olona atao pikira fa tsy maintsy ampidinina ny pataloha zay vao tombogny vody io ao fa tsary nisy megnatra hakipizy mako masonao radoko un homme assoiffé va jusqu'au bout arrêtez koa dia une personne qui a soif n'a pas de personnalité hitanao zany ny olona rehefa marary tsy megnatra eny fa na de opérena aza ny mpitsabo mety mahita ny partie intime manao fa tsy rarahinao ny olona mangetaheta zany matetika revagna dia tsy miavona zay ny zava-misy ny olona rehefa mangetaheta tsy miavona antanio ny mpifoka sigara fa raha tegna te hifoka reo tsy megnatra mangataka migo ny mpifoka sigara manana an'izay mentalité zay dia ny ohatra anankiray fahatelo tantarany Marie Magdalene
raha jerevanao tsara ny tantaran'ny Marie Magdalene de tena magnome atsika lesona tsara be satria indraindray tsika revaka diso zatra loatra eo anatrena mpanompon'Andriamanitra lasa manana ny antsona hoe familiarité manimba zany revagna ra possible tsy andraisanao zavatra ity vehivavy ity de nanome leçon reo zay milaza azy fa mpivavaka hitatsika koa eto fa na ny olona everinao fa tena mpanota afaky navita zavatra goavana ho an'Andriamanitra zany hoe manamarina le teny soratra masina hoe tsy avitadiny marina ozy fa ny mpanota mba hibebaka ka raha tonga mifanatren'Andriamanitra ianao manana tanjony satria misy fiteny frantsay zay hoe là où il y a la soif il y a toujours l'audace donc zany riavagna ao anatin'izay zavatra zay dinio ny fomba zay nampandresy andreo mpanompon'Andriamanitra io de ndana mba manomboka mianatra jerevany koa ny fomba natonga ny Lazarosy maty sady nalevina tao ampasany fa izy nge riavagna ka tsy tokony janona tao ampasany fa tokony hoe nijanona hoe aretina fotsiny le izy de sitrany fa ny afara tamin'ny fahafatesana sy fandevenina le resaka satria tsy nagnatona ny Jesosy ry zareo ny zavatra nataon'ny fianakavian'ny Lazara de nandeha nampilaza tamin'ny Jesosy fa marary ny Lazarosy sakaizanao tsy nanatona ny Jesosy zareo fa nianjany Jesosy ho avy tany an-trano raha tsy mandeha riavagna ny robinet ao an-trano possible anao tsy mipetraka fotsiny zany fa manao tous les moyens anao satria tsisy rano fa nindray tsika io riavagna misy zavatra zay tsapatsika fa tokony ho raisitsika ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra na andany crédit agnantso an'le mpanompon'Andriamanitra aby raha tsy ataotsika ny olombo ositra rehetra enoy tsara amaraparana azy azy ny olombo ositra rehetra de manana an'izay fomba fijery zay miandry ny etaetanao izy satria ny ositra fomba ndraisagna ositra nge riavagna tsisy ankoatran'izany etaeta de zay mila mamelo atsika am'iregny hoe milaza azy fa olombo ositra iregny satria ny ositra tsy miexige fahamasinana tsy miexige raha maro tsy maintsy mivavaka na tsy maintsy manino fa ny fomba fandraisagna an'io de etaeta ny minitra hita fotsiny fa mangetaeta ianao de lasany aminao ny ositra fa ny afahanao mitahiry kosa ny ositra io de tsy maintsy mianatra ianao ny antsina hoe caractère ny etaeta aloha zany ny fomba fandraisagna azy voalohany fa ny fomba fitehirizagna an'io kosa de ny caractère ao anatinao io zany mitaky fahamasina mitaky toetra tsara mitaky fijorona sy fiaingana vaovao eo zany le izy riavana mitestanao matetika ny ositra testeny anao ka eo no ahitagnanao jerevy tsara Jesosy manoloana ny olona marary te ho sitrana avay ianao olona efa marary ve tsy te ho sitrana inona ny tianao ataoko aminao Jesosy de tena nyteny an'izany mihitsy zany hoe miandry zany izy etaeta itsika ne eto riavagna misy fotoana hitako ny sasany ohatra hoe asainao mivavaka fa ka mivavaka indray koa ranao na any am-piangonana raha tsy mivavaka na ny amenanao raha tsy eno le olona akaikinao akory zany hoe indraindray tsy hita le etaeta mila mangetaeta tsika riavana mila mianatra ianao zany manome tombambidy ny ositra zay mba tianao raisiny mila mianatra ianao miondrika manoloana ny fahasoavana zay tianao iampita makany aminao fa indraindray tsika tsy manana an'izay considération zay indray arana ny paster anao raha tsonao amin'ny agnarana izy vidavido aiko iza le olona efa hainao tsara fa mpanompon'Andriamanitra ndana mba home tombambidy mianara mba manaja olomba ositra mianara mba manaja ositra fa ho hitanao fa mora be ny ampitan'le izy makany aminao ro riavagna ny zavatra misy satria ny ositra rehetra za teo manao karazana résumé kely de misy caractère manaraka azy misy toe-po zany hoe ny olona anankiray hitanao ampiasain'Andriamanitra tsy ampiasain'Andriamanitra fotsiny fa misy toe-po zay tsy anagnany izy anizy anagnany raha mahita ianao lelan'Andriamanitra zay tena hitanao hoe miavaka na hoe misongadina misy toe-po ao aza maika fotsiny itsiritra anazy fa ndana ianaro ny toe-pony anotanio ny secreny ary zay matetika mba hagnafarako olona aza mialona mpanakarena ho aza mialona olona tafita fa ndana mba hagnotanio inona ny secret na mpanakarena azy inona ny secret na tafita azy tain'Andriamanitra tsika rehetra misy publication zay moa nataoko hoe aza miady amin'ny rahalahinao fa ndana miady amin'ny fahotana zay malaky mahazo anao zay ndray riavagna ny azoko manatolotra azonao tsakotsakona tsara zay lesona zay azonao ianarana azonao enona ary azonao andraisana zavatra ka ny tenako moa de tsy mitsahatra manentana hoe ndao ifanerasera
ndo ifandray ndo ifanoana ambavaka ary raha sitraka ao azonao atao tsara mba manoana ny ministera mpanomponay amin'ny alalan'ny numéro téléphone 034 43 858 15 satria riavagna ny mampandroso ny zavatra anankiray de ny fifanomezan-tanana zany tsy antery tsy forcé fa zay resy lahatra mba tianampy tianoana raha hitanao fa mety aminao ny zavatra iarahantsika eto azonao atao tsara ny manoana manao karazana contribution raha sitraka ao indrindra numéro téléphone nafahanao mifandray amiko de 034 43 858 15 034 43 858 15 tenako pasteur David ihany koa dia afaka anoratanao message na any amin'ny messenger na any amin'ny WhatsApp azonao antsona mivantana ihany koa le numéro tahina manokana nenao aingany mba hoazonao zay karazana osotra mba iriny fonao aingany mba ameny tompo anao mifasoavana afahanao manety tena manoloana andreo karazana osotra zay mba ilainao tahiny tompotsika rehetra ampifaliana no anonako fiadanana fandresena fitombona ary tononoko amin'ity androany ity mba ho feno etaeta zava-panana enao amin'ny anaran'i Jesosy manaraka antsika ny fahasoavana